Ya, dia mbola faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any izay ekipan'ny Météo Malagasy amin'izao alina izao. Raha momba ny toetr'andro dia tsy dia tena ovana firy izany fa mbola amin'iny faritra andrefana ary aty afovoan-tany mipaka hatraty atsimo aty izany ny ahitana ny orana amin'ny ankapobeny io dia orana avy aty andrefana aty ary mamakivaky an'iny Madagasikara iny. Fa raha jerentsika amin'ny antsipiriany mety ho toetr'andro rahampitso dia Toy izao izany, ny maraina dia hisy orana tandrifinahona amin'iny faritr'i Nosy Be sy ny manodidina iny ary amin'iny morontsirak'i Boeny iny. Somary andrahona kosa izany aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy sy aty amin'ny avaratra atsinanan'ny Nosy. Ny faritra sisa moa dia fandraisana sy masoandro hatrany. Ahoana indray ary ny tolakandro? Ny tolakandro izany dia atahorana tandrifinahona rakotroka tsikaiky amin'iny afovoan-tany iny, iny avaratra andrefana sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Somary andrahona kosa izany aty amin'ny faritra atsinanana sy Analanjirofo. Ny amin'iny morontsiraka andrefana iny moa dia efa nilasan-drahona sy masoandro hatrany. Ny mari-panina vao vinavina indray dia mbola eo amin'ny 16 sy 17 degré celsius ny aty afovoan-tany, izany hoe nahitana fidinana izany izy io. Fa amin'iny morontsiraka andrefana iny moa dia mihoatra ny 23 degré celsius izany. Raha ny tolakandro indray dia aty amin'ny morontsiraka atsinanan'Nosy izao eo amin'ny 27 iny Taolagnaro iny, 29 amin'iny Mananjary iny, fa aty andrefan'ny Nosy aty izany tafakatra mihoatra ny 32 degré celsius. Ny aty afovoan-tany moa dia eo amin'ny 24 sy 25 degré celsius eo hatrany. Raha ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe velon'i Madagasikara ireto indray dia toy izao izany. Ny any Paris dia somary hangatsiaka fa hahita masoandro ihany ireo Parisiana. Fa amin'iny Milan, Nairobi sy Bangkok hifandimby rahona sy masoandro ary any Johannesburg dia hahita orana malefaka isika. Raha ny toetr'andro amin'ireo nosy rahavavy ireto indray dia toy izao izany. Any Maurice sy any La Réunion dia baliaka ny andro fa ny Seychelles mifandimbiasan'ny rahona sy masoandro. Comores izany no somary andrahona ny andro. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa manaraka anay veloma tompoko.